Vaovao ho mahakasika mifandray amin'ny resaka politika kanefa dia ao anatin'ny fanatanjahantena ihany ny fanadihadiana manaraka izay ho arahantsika amin'nyity hariva ity. Nanontaniana ny hevitra ireo mpitia fanatanjahantena sy mpitantana fanatanjahantena ny amin'ny hoe ministra tokony ohatra ny ahoana no ilain'ny fanatanjahantena amin'izao fitondrana vaovao izao. Aorinany fahazontsika ny filoham-pirenena vaovao tokoa moa izany dia andrasana indray ny mamban'ny governement anisan'ireny ny ministry ny fanatanjahantena ihany koa. Mpana atleta mpanazatra mpitantana efatra ary no nanontaniana tamin'ity alina ity ary mitondra ny hevitra izy ireo. Ny andrasanay amin'ny ministeran'ny ministra vaovao fanatanjahantena dia ministra izay afaka mamoaka politika matotra momba ny fanatanjahantena ary itondra ny atleta aazo performance fa io no olana zany a tsy de misy performance ny atleta satria mila fanohanana avy any ministera sport manao zay azony ataony fédérationa fa misy fanohanana manokana koa ilaina avy any ministera misy politika matipaika tokony apetraka aminao zany olona tahaky ninona ny tokony hoe tantana an'izany ministera ny fanatanjahantena zany olona ty fanatanjahantena aloha e mazava fa bon tsy nao moa tsy fantatra hoe izy no eo a fa olona na tia fanatanjahantena fa olona micomprendre inona ny zavatra tena tedavina aminy a ampandroson'ny sport malagasy eny e mandraisa andrasako ministra zany a fanatanjahantena dia tokony ho atsaraina trany satria ny tsika eto Madagasikara zany dia hitako fa tena ory resaka hoe toerana filalaovana zany no tena voalohany indrindra. Raha ny resaka atletisma zany dia eo amin'ny terrain ny syntetika iny no tena basen'ny atletisma iny dia hitako fa hoe tsy ampytsika amin'la toerana zany le ilalaovan'ny ankizy satria voatery manaonao foana ny ankizy zany iny amin'ireny toerana filalaovana indray satria maro loatra le mampiasa an'la toerana dia voaherigelona zany izay atleta eo amin'la fanomanana dia tokony hojerena akaiky zany zay zavatra hoe aiza ny misy toerana amprenana an'la terrain zany mba hoe fahan'ny ankizy manao zavatra tsara satria ny rahantsika malala fa ny jeux olympika zao efa ho avy amin'ny taona ambony a tokony hojerena akaiky ny atleta zany amin'izao hoe iza no atleta tokony manomana an'izay lalao zay satsia lalao tena goava ny lalao i satsia jeu de sile après jeu de sile jeux olympika. Nisy ny teny tao anatin'ny kabarin'ny filoham-pirenena iny ary anisan'ny zavatra efa nendrasana mihitsy nampitaitaina hoe mba ho ao an-tsain'ny filoha vaovao ve ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny a ao anatiny moa ny baolina kitra ary dia isaorana azy fa dia tena tao anatiny ary iny izay zavatra izay a no nendrasan'ny mpiti fanatanjahantena mihinao fa manerana ny nosy angambany hoe izay a mihinao fa hijereni'ny fanjakana amin'izay a ny fanatanjahantena manokana erahana miasa zany a matomatotra kokoa ny fiaraha-miasa amin'izao fitondrana vaovao zay ary ny firaliako dia ny anaran'izay ministra ho voatendreo a an'izay teniny filoham-pirenena zay a ny zava-misy matsy dia zao hoe mila samy mandrainy andraiky na ny fanjakana na ohatranay izay mpitantana ny rafitra tahaka ny tonja fa raha vao izay no misy tanila no mandeha ila moa zay filaza azy a dia karazano sasaponety any tsika menakavy a izay miandrandra fandrosoana goavana amin'ny fanatanjahantena eto Madagasikara. Ny hevitra zany amin'izay zavatrazay a tsara dia tsara ny hevitry président ery rajonalmampianiny fa kosa io moa zany hoe amaha président azy a misy ekipa maromaro hiaraka aminy indrindraindrindra koa raha resaky ny fanatanjahantena no resana dia mbola eo koa ny ministera ny sport zay hoe iza no ministra ho avy eo maninona fotsiny ohatsy resaka fitaovana no resana dia asiana exonération nyreny taxe ireny a amin'ny resaka équipement materiel raha ilaina mihitsy francise totale mihitsy a ohatsy ho anay mpanoralizy ohatsy raha nafitra tômôbila dia mba aoka mba ho tômôbila tena raitsa sy mety no atao a dia mahazo francise a amin'izay zavatra zay
misy mpanaramaso manokana, misy karazana organisma ho iaho eto aloha fa arakaraka ny fitondrana io manao hoe inona ny tokony hafana miviry fiainay zavatra reny mba tsy ataon'ny olona lalandririna reka hoe to anafatsa tômôbily ary zalahy ohatsa raha raha riny resahana dia lasa ataony zalahy aferana tômôbily ala izy fa tsy ampiasaina am'izay tena tokony ilana anazy de nazao nan'le francis zany ohatra de toy izany any koa materiela sport tsy ho atao commerce ale izy a fa eritseretina hoe le olona tena mampiasa sy mila an'le izy no jerena akaiky am'ireny zavatsy ireny santionanjavatsy zay resako zay miresaka ihany koa tsika resaka hoe compétition compétition moa zany de mazava be hoe rehefa misy ny compétition national sy international dia mazava ho azy fa ny zavatsa retsiretsa rehefa pratikenao a amin'ireny no azahoanao experience io zany mbola miteny reto ny tenako raha resaka fotina jeu collectif indray no resana hoe foot rugby ohatsay a raha samytsika etofoana no mifanandrana de tsy hita le niveau fa raha voafanatrana amin'ny ekipa avo le takely tsika na any ivelany na toerakafa de hitanao fa misy mahasamy hafa ary samy hafa mihitsy motivation an'le mpilalao anao an'le matsa rehefa ohatsaka hoe olona ivelan'ny eto an-tanàna no anaovana zay tsikaritsinareo mpanao fanatanjahantena ngam'izay ohatra zay fa telo a resaka hoe tokony izy tony hoe ecole na formation na stage ary tokony isy subvention spécial ho an'ireny discipline ireny a ka hita fa hoe miendrika azy tokony hotoanana jerevo zay angatana atsika zany ny fanjakana fohibe ijery akaiky an'izy ireny sosikevitra ho an'ny tenao ary etsy an-danina zany a mifandray am'le compétition teo moa le hoe tournoise rencontre mihino somana tena fa rehefa tena mivonina nge isika mpikarakara mivonina isika mpanoana mivonina ny mpandray anjara mety foana io ary zay le teneniko foana hoe iza le mpanentana aoka sanatsia tena tamin'ny fotoanandro raha nanao sy nanentana tamin'ny zavatra zay natao tamin'ny fototsy ny rugby ezaka natao reny fa tsy hoe reny ny vitana reny no ampy fa ezaka reny a de ararotika zay fitenako zay hoe tsy anaovana récupération politika le izy sanatsia tompoko fa rehefa manao de atao mpitiavana sy ampanetsetena etsy an-danina zany a misy zavatra anakiray tena lehibe tena tiako ieny mihitsy ny fanjakana ami'ity resaka ty hoe maninona moa raha mity resaka fanatanjahanteny ity tsy fidy an'le disciplina ety fa tantara raiky tantaraiky ty hoe ny sponsor zay mifandraika amin'ny zavatra zay tadiavinay mpikarakara na tadiavin'ireny mpifanandrana ireny maninona moa raha misy resaka legislation zany tiako tenenina eto a ohatra reny société na boaty lehibe reny na entreprise na société hoy aho ohatsa fotiny zany manoana ny disciplina na atleta na mpandray anjara anakiray a maninona izy ireny a raha atao mazava ny sorodalàna de apetsaka mihitsy hoe manampy lay atleta izy na le sportif anakiray ataontsika hoe mpanao fanatanjahantena fotsiny de zay zavatra mbano ny fanaraka tamin'iny a hojereny na miresaka fiscalité amin'ny problème na fisikan'la société zany de manina raha de falikena na deduira amin'iny a mba hahafahana motive tsara n'la sportif atsika endrika anakiray tena tiako zay hevitr' zay raha mba raisin'la fanjakana hoe so de zay ny mety ampazoto an'ireny mpanao an'ireny a ary ampazoto ihany koa ny mpanao fanatanjahantena so de tokony jereny zay sosikevitra zay ny timine zay mety hoe lalàna mifandraika am'izay sy ny zavatra kely mety pitsopitsony a andeo hoe rahana amijery a fa zay sosikevitra lehibe zay a teny ilaina ary mino a fa tokony heritseritra an'izay ny fitondrana fohibe a satria endrika anakiray tena fahanny mpanoana motiveny sy sportif atsika zany a raha ohatsa ka tojo am'izany sehetra zany tsika.